kely vetivety araka ny voalaza teo a dia Jean-Luc Dama no filohan'ny fikambanan'ireo mpanondrana jirofo eto Madagasikara. Izy dia mazava ho azy zany a fa mpandraharaha ao amin'ity girofle ity, girofle na jirofo zay le izy. Aizavy tsara moa zany eto Madagasikara ny tena misy ny girofle. Ny tena misy girofle moa zany de eo amin'iny faritra Analanjirofo, zay moa zany ny tena hoe anarany Analanjirofo, c'est-à-dire à partir ny Fenerive-Est, Soneranivongo, Mananara, Marontsetra. Eo zany ny tena misy jirofo be indrindra eto Madagasikara. Voalaza teo fa Madagasikara misy diso mantsy le soratra teo dia ohatrany nampiomehy kely an'ala izy. Madagasikara dia mpanondrana voalohany eran-tany ny girofle. Ahoana mahatonga an'izay hoe mpanondrana voalohany zay? Mpanondrana firy eo zany ny tena hoe vokatra vokariny dia mahatonga anazy le vokatra vokarin'i Madagasikara moa zany bon Analanjirofo zany mila misy girofle be indrindra, de aty atsimo Antsinanana aty koa vadivavy Fidivinany de faritra misy ny farafangana sy Vangaindrano iny koa zany misy. Production totale ny Madagasikara zany depuis à peu près 2013 zao ataontsika hoe régulier tsara de matatra eo amin'ny 12 000 tonnes. Justement zay mihitsy tiako resahana zay le hoe mitohy foana lefa mikarana fandrarema sika mitombo de miena mitombo de miena ina avy mety hoe mahatonga an'izay le fienana tampoka zay de ka tsara fatarina zany hoe ny production tsika eto zany efa tranainy be efa anitra be. Les arbres ont plus de 40 ans moa zany tena marina fa efa misy ezaka ataon'ny tantsaha miaraka amin'ny GGM zay mba mirenouveler plantation na giroflier. Zay zany mahatonga azy hoe depuis 2013 régulier tsara zany ny production. Eo koa moa zany ny ataontsika hoe changement climatique mahatonga le izy hoe isan-taona zany mba afaka manome production mba mitovy. Eo koa ny formation zay atao amin'ny tantsaha satria taloha manko raha raisitsika zao ny any atsimo Antsinanana de tsy alaina tsirairay zany le girofle fa le kakazo mihitsy zany no tapahana de le izy milatsaka ambany iny no alaina de nisy formation zany mba zay mba narana izy mianakavy mba natao mba natonga le production hoe mba tsaratsara foana zany depuis 2013. Aizavy ny Madagasikara no manondrana ny girofle de firy anisan'ny mpiambana amin'ny GGM amin'izao fotoana zao? Ny tena marché ny Madagasikara moa zany amin'izao tsika amin'ny teny zao de any Inde. Inde zany no mividy ataontsika hoe 80% ny production ny Madagasikara. Ny ankoatran'izay zany de ao Singapour, Japon, ny faritra européenne manontolo de États-Unis. Fa Inde zany tena mpividy ny girofle atsika. Za zao raha ohatra ka resaka hoe girofle de zavatra tsaroako voalohany amin'ny girofle de any amin'ny dentiste. Zay ihany no tena tsaroako foana vao miresaka hoe girofle tonga de dentiste foana ohatrany tonga de manana rendez-vous any amin'ny dentiste fa ino avy mety hoe vokatra azo atao hanodinana ny girofle. Akoatran'ny hoe girofle tena hoe produit brut de afaka manao essence de feuille de girofle tsika zay zany le hitanao any amin'ny dentiste. Afaka manao tsika essence de clou les matières premières iny mihitsy zany no avadika ina moa ty menaka de griffe koa no azo atao. Tsy tsetratraritra madaly fotsiny moa zany hoe amin'ny essence de feuille afaka manao eugénol tsika fa amin'ny essence de feuille zay zany mahatonga ny hoe misy société anankiray zay tsy ho tononiko eto efa nanorina ataontsika hoe société goavana ao Tamatavy zay manao an'izay zavatra zay de manao an'izay étude zay hoe à partir ny eugénol de afaka maninona moa ty izy mahazo le vanilline zany zay tena akoatra girofle moa io moa zany no voalaza fa fampidiram-bolona vahiny ngeza indrindra eto Madagasikara faharoa raha tsisy faharoa satria ny vanille moa zany tena voalohany fa ny girofle zany ny faharoa tena mampiditra vola ho an'ny firenena. Zay zany mahatonga anay hoe tianay zany professionnaliser les filières de zay natonga an'le zahay nanangana an'le hoe GEGM mba ahafahan'ny mpanondrana ahafahan'ny tantsaha zany
mba afaka miara-miasa ao anatin'le sehatra girofle zany mba tsy ny opportuniste intsony zany no mikirakira an'le girofle fa mba samy professionnel. Eo mihitsy mantsy ny olana matetika rehefa mitranga izy dia hoe zavatra matetika hoe tonga lay mpanorana mantsy tsy mpamokatra matetika dia rehefa tonga izy dia ohatrany ambakainy le tantsapamokatra dia lasa vidiny amin'ny vidiny ambany izy mivadika aveo izy rehefa ondrana mivadika vidiny ambony. Misy fitarainana matetika tsy miteny hoe any amin'ny jirofo aloha ny teny ankon'izay fa matetika raha misy produit d'exportation inona foana n'izay zavatra izay na any amin'le Chine ohatr'izany ahoana fipetraka izay any amin'ny jirofo efa voafehy ve zay amin'izao fotoana izao. Ataontsika hoe izy io zany tsisy hoe mifagnambaka fa io zany arakaraka ny prix any velany mahatonga le prix amintsika eto. Tsara fatarina moa zany fa le prix any velany dia miankina be mihitsy amin'ny production ny indonesianina. Rehefa tsara ny production any Indonésie dia midina ny prix. Dia rehefa ratsy moa zany ny production mampiakatra ny prix. Fa ataontsika hoe tamin'ny 2010 angah raha tsy diso hoa dia nidina be ny production indonesianina 15 000 tonnes teo eo dia niakatra be ny prix. Nianatra moa ny indonesianina hoe rehefa tsisy production zany amintsika eto dia tsy voatery miakatra amin'ny prix. Dia amin'ity taona ity mitovy amin'izay ny sehatra momba ny jirofo hoe ambany ny production indonesianina nefa dia efa eto zany dia efa mamitandrina hoe na dia ambany ny production indonesianina tsy midika zany hoe hiakatra ny prix any velany na hiakatra ny prix eto a Madagasikara satria maninona efa nianatra zareo efa vobe zareo tamin'ny 2010 satria ny girofle tamin'izay efa natratra $22 le kilo soit $22,000 ny tonne. Donc zareo zany efa nahazo an'iny leson'iny dia tsy hanaraka an'izay prix zay intsony na dia hoe tsika miteny zao raha hoe tsy ampy ny production ambany dia ambany ny prix. Donc mampitandrina zany momba an'izay aloha. Misy ve ny girofle artificiel? Tsy misy zany na any ivelany any ary mifandrafy amin'ny ny tena hoe ataontsika hoe produire girofle Indonésie, Madagascar, Zanzibar, Brésil, Comores, Inde misy koa dia Sri Lanka zay ihany fa tsisy ny girofle de fanontaniana kely atsika eto ambony plateau na Turquie dia ny ronfle dia zay le girofle le natao zalata Turquie dia ny ronfle dia zay le girofle fa izy nefa président girofle fa tsy girofle nefa izy damany ianareo. Dia hono Jean-Luc ity famokarana girofle ity ve manahoana ny hoaviny tiako tenenina hoe mety ho lany tamingana aveo sanatriany zany voapakapaka daholy ny resaka tontolo iainana sy ohatrany. Ny avantagentsika amin'le girofle zany izy surtout nahitantsika le marché indiana aty hoan'ny ataon'ny indiana sakafo izy io ingrédient iray anatin'ny masala sauce ny girofle. Masala sauce. Donc ao anatiny eo zany misy girofle, misy cannelle, cumin, misy poivre, enfin betsaka zany ny ingrédient anatiny eo dia anisan'ny ingrédient tena ataontsika hoe be indrindra ao anatiny eo dia ny girofle. Donc ny avenir ny girofle aloha mbola tsisy atahorana mihitsy. Aty amin'ny pied mihitsy ka aty amin'ny foto mihitsy. Zay le niteneniko anao teo hoe zahay zany dia tena manampy mihitsy hoe ary zay anisan'ny politika GGM hoe tsy maintsy avoizina daholy reo girofle ireo raha mba te hanana ataontsika hoe production linéaire tsika eto a Madagasikara tsy maintsy avoizina daholy io dia manampy zany zay ny tantsaha manome semence am'le reboisement na girofle indrindrindrindra. Misy ve ny mpandraharaha girofle tsy ao anatin'ny GGM? Oui, ny zahay amin'ny GGM moa zany dia tsy nanao mihitsy hoe ty namako ty dia afaka miditra na ty tsy namako ty dia tsy tafiditra non. Rehefa manana an'le structure ianao ahafahanao miasa dia afaka manao girofle ianao fa nefa zahay zany amin'ny GGM dia manao hoe tsaratsara kokoa no miditra amin'ny GGM
mba tombontsoa iarahana ny ao anatiny dia afaka mba ny se protéger surtout vis-à-vis de l'extérieur ny olona mikirakira girofle satria ny tena tsy mety manko a de le tsy haiko moa miteny azy amin'ny teny gasy fa le opportuniste tonga isan-taona iny ny tena mamono an'le filière ary mamono an'le tantsaha zay le teneninao hoe manambaka zahay ao anatin'ny GEGM ary mariako eto ny mpikambagna amin'ny GEGM de misy avy any Diana misy avy Sava misy Andalanjorofo Atsinanana na tsy Matsinanana donc zay région productrice ny Madagasikara zany de misy mpikambagna ny GEGM daholo raha ohatra ka hoe misy zao ohatra ny any ivelany ataoko hoe ivelan'ny lapany GEGM iny zany zao am'izao fotoana zao inona no mety hoe mieritreritra izy hoe hiditra anatin'ny GEGM ve aza tsy hiditra miditra anaty GEGM de tsy maintsy misy ny cotisation latsakemboka tsy maintsy aloha inona kay ny tombontsoa afahako hidirako anatin'ny GEGM ny tombontsoa zany ny ahafahanao miditra anatin'ny GEGM de izy le niteneniko teo hoe raha iombonana le izy donc ao anatiny eo zany voalohany tsy maintsy manana an'le structure ianao ahafahanao hiasa ianao zany tsy afaka anao intsono ohatrany taloha hoe manao location na villa ianao de afaka anondrana girofle na anao location na magasin ahoana moa ty izy de afaka anondrana girofle ny idiranao ao anatin'ny GEGM koa de rehefa manana olana ianao any velany amina client ny velany de manampy anao ny amin'ny GEGM ahafahanao zany mahita marimaritra iraisana momba le problème zay anananao ny GEGM zany mpikambanao amin'ny GEM ohatra na fivipamahana ohatrany zay aloha ataontsika hoe lesoko amin'ny GEGM fa mbola tsy eo amin'ny GEM zahay efa tokony hiditra mihitsy zahay fa bon azo eritreretina ve azo everina ve hoe andeha hanondrana any Inde isika de mitovy daholo amin'ny prix ao amin'ny GEGM ataontsika hoe tsy mitovy fa tsy mifanalavitra moa zany ny fitenena le écart zany tsy be zany hoe concurrence misy fa concurrence misy foana concurrence zany misy foana fa tsisy ao anatin'le concurrence tsisy hoe mamono tsena misy tena hoe tiva manina natao lany io prix an'lao misy any manao an'izay fa amin'ny campagne manaraka moa zany tsy ho hitanao iny olona iny satria enao mamono tsena ane zany tsy ho possible ny société-nao ivelona tsy possible zany fantaniny mpijery teo hoe fa manina malagasy zany tsy mampiasa an'le girofle nefa feno eto amintsika fa manina io zany ataoko hoe tsy anatin'ny culture atsika anga mazava be tsy anatin'ny culture atsika ny hoe satria masika ihany moa izy io fa atsika moa zany le inona moa ny anaran'le poivre sauvage moa tsy perifery ny tena tiany gasy satria tsy de masika loatra iny raha oharana amin'ny girofle fa ny any ivelany moa zany surtout en Inde de tiany zareo mihitsy zany le épice anatina sakafo le tsirona sakafo koa ny tsy mitovy ny eto amintsika matsiro ny sakafo na de tsy asinao épice ary fa ny any am'zareo tsy mety mba mifangaro épice foana zany le sakafo épicerie any le jeu de mots bien choisi aloha fa be épicerie mihitsy any ok any misaotra Jean-Luc Dame tsika mitondra an'izay vaovao mikasika ny girofle sy ny fanondranana izay